Tonga rankizy a! Série de moments isany! Nanao ahoana ny journée anareo? Reraka ary reto a! Tena marina e! Bonsoir. Comment ça a été les, la journée de toi, les enfants? Inona no nentinareo? Ny anareo izany ve mbola tsy mitombina akory ny vodin'ilay olona dia efa inona no nentinareo ny anontanianareo an'ilay olona? Izay indray nareo tsy ny olona ange ny noany. Isaky izay mba mihodina izao ve, isaky ny mifankahita izao ve ny tavantsika dia tsy maintsy hitaraina noana foana nareo? Nareo ohatry ny hoe tsy mba manana voambolana ankoatry ny hoe maman j'ai faim, j'ai faim. Tena aza atao-ndry mihitsy ary misy e, mampisenery fanahy a. Maman Bertine ô, za noana be. Anjakakonao ô. Tsy azoko le mbola mampitaraina noana be anao. Ianao ary efa sady arahana popcorn tsara be ty. Ny any am-biletsina any dia ny hendry tanteraka ny ny aty ananona takarina ihany. Lasa tena tsy maintsy mi-demerde ny zavatra tsy misy aminareo mianadahy. Tsaratsara mitanteraka ty ngamba alefa miasa amizay.